Ilay iraka. Nosoratan'i Miandry Andrianarivololona Ony Mario. Hovelomin'i Vanintsoa sy Anjariliva. Miaraka amin'i Le Mec sy Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Oay, azafady fa voahitsako ny tongotrao. Tsy misy fady re a! Ary ity kay izany ilay tovovavy a! Andraso hoe ho tadidiko kely e! Nitsiky fotsiny izy dia nandinika ahy. Dia lasa saina lalina. Avy eo somary niondrika izy nandinika ny tongony dia nitraka indray. Tongotra havia ny voahitsaka ary tongotra havanana no nanitsaka azy. Kiraro mavokely. Humm, kiraro mavokely. Iza izany ilay tovovavy? Io izy fa lasa saina indray. Ianao Felana raha tsy diso aho e? Fa. Taitra sy gaga izy. Dia hanontany ny antony nahafantarako ny anarany izao io. Raha vao manao an'izany izy dia izy izany e. Ahoana no nahafantaranao ny anarako? Mihomehy fotsiny izy fa tsy namaly ny fanontaniako akory. Angaha olona hafahafa ity. Aleo aho handeha fa sao dia hahita loza eto. Felana! Felana! Ndraso kely aloha e! Iza koa no hiandry anao eo? Ko raha tsy adalako. Ah, eo izy fa mbola manara-maso izay alehako ihany. Mba iza ary io olona io e? Toa olona mbola tsy hitako mihitsy ny endriny. Anga, aleo mody hiditra ato amin'ity mpivaro-damba ity aloha dia hivoaka ery. Hamonjy fiara avy eo dia tonga dia hody avy hatrany. Serge! Serge ô! Tia madama! Avia moa ianao e! Ahoana ianao izay madama? Eh, andeha voaka any aho io ka ilazao nge bakoly fa tsy hisakafo aty aho e! Ary tsy mba mila mpamily ve? Ah, tsy andeha lavitra akory ange aho e! Eto amin'ny manodidina ihany aho nihodinkodina. Fantatrao tsara koa fa haiko ny mitondra ny fiarako. Hay ve e! Fa angaha hono Serge te hiaraka hitsangatsangana amiko? Tsy izany fa tsy izany re fa madama koa. Inona no tsy izany e? An? Inona? Madama koa, aleo re izany ho any e! Io indray izy fa mahadi-dresaka. Enao ty tena tovolahy saro-kenatra mihitsy ka. Mbola ho entiko hiara-hatory amiko ianao io hanalana ny henatrao, marina moa? Aiza kosa re madama a! Ary raha. Bedin'ny olon-tianao ve? Angaha atao hitany? Zay fa andeha aloha e! Sao dia ho taraiky eto aho. Tena norohany marina ny takolako. Tovovavy be sangisangy. Za ze mpiasanao ty ve de ho tianao fa mba somongany ianao e. Ee, ny takolako ihany aza no mba sahany. Felana. Tia anao aho saingy. Ah, mafana be izany andro izany. Ah, aleo aloha hisotro ranom-boankazo kely eto amin'ity toeram-pisakafoana ity. Aleo ajanona eto ny fiara. Aleo nga ery amin'ny latabatra tsy misy olona no hipetraka. Azafady ange e. Ataovy jus iray dia caca pichon iray. Misaotra anao. Ankafy tokoa moa. Mamy ny ranom-boankazo ramatoa kely felana a! Oay! Zafady raha nakofona anao ny fisiako e! Ao fa koa somary pakopako ianao aloha. Ao. Ah, anka. Ok izao fa. Ah, ao e. Ao. Ok izao e. Ao. Ilay tovolahy vao hitako omaly iny indray ity. Ahoana ary nahitany ahy? Ty izy koa dia sasa a! Zato izy dia tsy misalasala akory fa tonga dia naka toerana manatrika ahy. Madame Felana, fa andeha sady nga ianao? Somary maimaika io ka azafady indrindra re e! Hum, Felana, ndraso kely kosa aloha e! Ndriamatoa ô! Avelao ny tanako fa hetsoko vonjeo eo ianao a! Avelao an tanako! Felana a! Avelako handeha tokoa ianao saingy tsarovy fa amin'ny ora farany ilanao ahy dia tsy ho hitanao intsony ingahy e! Toa mampalahelo ahy indray ity izy. Zato maso mipitrapitra e. Toa lasa mangoraka azy indray aho. Fa iza marina ianao ity e? Ary inona no ilanao ahy? Tsy dia ho zava-dehibe amin'ny fifandraisantsika angamba ny fahalalanao ahy e. Nahoana? Tsy hampahalala momba ahy mihitsy no nanirahana ahy. Felana a! Ianao no nanirahana ahy eto. Tsy misy azoko ny tianao holazaina. Zao ary e, mipetraha mihitsy aloha ianao fa mbola ho lava ny resaka raha sitrakao. Aleo ary aho hipetraka fa toa mahaliana ahy indray ity resakao. Misaotra anao aloha nanaiky nihaino ahy e. Tsy misy tokony hisaorana izany e. Fa mba tiako ho fantatra aloha hoe tamin'ny fomba ahoana ary ary taiza koa no nahafantaranao ahy? Andraso fa ho fantatrao ihany izany e. Fa aleo aloha mba hanafatra ranom-boankazo ho antsika mba handeha manatenta. E! E! Azafady kely anie e! Ireo ny ranom-boankazo sy ny tsakitsaky dia mazotoa ry Felana a! Ataovy mihitsy. Ya, misaotra indrindra. Hisotro sy hihinana tokoa moa izany. Ka ianao angaha tsy handray? Aa ka! Mazotoa mihitsy fa vidiako ho anao daholo ireo mba hanalana ny hamoaminao eto am-piresahana. Ka atombohy amin'izay ary ny resakao fa raha ranom-boankazo tsakotsako izany tsy nijanonako teto an! Efa hitanao angamba aho fa avy nisotro teo. Azafady fa somary mivatambatam-piteny kely aho an! Aa ka! Tsy misy fady fa azonao atao mihitsy ange izany e! Ka ny hanombohako ny resaka aloha dia. Inona tokoa? Tiako ho fantatrao fa mahafantatra momba anao rehetra aho e! Aiza kosa no dia hoe izy rehetra? Marina e! Aleo mba atao hoe ny sasantsasany e! Ka toy inona ary hono izany fantatrao izany? Toy ny hoe Hanitra Felana ny anaranao feno e! Dia teo amin'ny fahavalo taonanao ianao no maty ny reninao. Ny rainao kosa maty vao roa taona izay. Izany hoe kamboty ianao. 22 taona ianao izao, mbola tsy manambady. Eny, mbola tsy manana olon-tiana koa. Ary anisan'ireo tovovavy manankarena indrindra eto amin'ny Nosy. Tsy ampy kely ny momba voalazanao. Nanana zoky aho. Araka ny filazan-draiko dia tsy hita izy io teo amin'ny faharoa taonany. Ary tamin'ny fomba nahagaga no nahavery azy. Teo an-trotron-dreniko izy no nanjavona. Tsy nisy nisintona anefa ary tsy latsaka koa satria raha nisy nisintona mety ho hita izay nisintona azy. Nefa koa tsy hita nankaiza fa dia nanjavona tsy hita tsotr'izao. Izany an! Ary izay indray no tsy fantatro. Dia tsy hita intsony ve? Tsy hita intsony. Ary ho mandrakizay angamba. Humm, tranga mahagaga tokoa izany an! Hitanao fa tsy ny momba rehetra no fantatrao? Eny e, iny moa efa tantara lasa. Saingy ny nahatalanjona ahy dia tamin'ny fomba ahoana no nahalalanao ireo mombamomba ireo? Ny momba anao izay aloha ry Felana dia nisy lehilahy iray izay tonga tao an-tranoko indray andro a. Nanolotra boky ho ahy izy. Ary ny fiainako ho avinao no voarakitr'io boky io. Ahoana tsara? Izany e! Ny fiainako ho aviko ahoana? Ny fiainanao mbola hiseho e, ka misy azoko idirana. Za kosa indray dia olona nirahana hanavotra anao. Ahoana tsara? Hanavotra ahoana ianao? Hanavotra anao e! Fa angaha moa za marary na gadra no mila mpanavotra? Mbola tovovavy loatra ianao e! Mpanankarem-be nefa noho ireo lova navelan-dray aman-dreninao. Noho izany dia tsarovy fa manam-pahavalo maro ianao. Ary na aiza na aiza tany alehanao dia tsarovy fa 90 isan-jaton'ny olona mifanerasera sy manoloana anao dia mankahala anao avokoa. Andriamanitra ô! Izany no izy. Nahoana moa no za irery no hoe maro fahavalo eto amin'ity tany ity? Ary nahoana no hoe za no nanoloranao tena arovana? Angaha za irery no mpanankarena? Ie, ianao no tanora indrindra amin'ireo mpanankarena. Ary ny antony nanavotako anao dia tsy haiko fa nirahana fotsiny aho no fantatro. Iza ary naniraka anao io e? Ary aiza? Humm, tsy haiko hoe iza izy fa tany Inde fotsiny izay no nifanena e! Ary lehilahy indianina izy no azoko lazaina aminao. Izany hoe tsy malagasy izany ianao raha azoko tsara. Tsy fantatro. Ny momba anao ve dia tsy ho fantatrao e? Sao mba adala ary ianao ity? Humm, tsy maninona izay fitsaranao ahy fa anao ny iraka nankinina amiko fotsiny aho dia ampy an'ahy izay e! Ho lava kely ho aty. Ka azonao omena ahy ary ve mba hojereko izany boky mirakitra ny fiainako izany? Ka le boky ange vao nidina ny fiaramanidina nitondra ahy dia tsy hitako intsony e! Nefa na izany aza tadidiko daholo ny voarakitra tao anatiny. Manadala fotsiny. fotsiny ity tovolahy ity ka. Hum, aleo handeha fa lany fotoana eto fotsiny. Andeha sady nga ianao no mitondra poketra sahady e? Aa, nga. Andeha handoa ny vidin'ireto zavatra lanintsika teo ireto aho. Aa, aleo alohako fa za nge no nanafatra an'ireny e. Sady tsisy madinika akory ny volanao na ho alohanao aza. Asa, ampianao jus lehibe iray sy biscuit roa ngamba. Ahoana? Hum, tsisy madinika hoa ny volanao raha tsy hoe ampianao jus lehibe angamba. Eny e, mbola ampianao biscuit roa koa aza. Saingy rehefa izay no mitranga dia aza mitodika aty intsony ianao fa mpifankatia mifanoroka no tazanao eto. Aza mivoaka ny varavarana andrefana anefa ianao aorianan'izay fa raha ny tongotrao havia no mivoaka aloha ao an, dia hisy vera ho vaky amin'io latabatra vao miditra io. Ary hisy fiara hifandona eo ivelany eo. Miretirety ary ve ty tovolahy ty? Tsy aleonao alohako ny vola mba tsy hitranga izany e! Za nge manam-bola e! Ary 150 be dia be ny mba volany. Tsy maninona foana fa Aleo alohako sao dia ho lany eo ny volanao ka. Mba esorina amin'ity ramose ny vidin'ireo zavatra lany teo amin'ny latabatra fahasivy ireo azafady a. Oadray, toa 20 ariary be izao? Tena tsy misy madinika ity madama a! Reto sisa izao ny vola ato. An! Tsy misy madinika? Ahoana ary nahafantaran'iny tovolahy iny fa tsy misy madinika ato? Sa mety zanaky ny mpiasa ato izy na efa teto ka nahalala an'izany? Fa maninona ianao madama no lasa saina lalina? Sa le efa mihirim-bolanao? Raha afaka hiandry ianao dia mety hisy ihany eo avy eo. Aa ka tsy maninona aho. Sady tsy afaka hiandry koa aho fa mbola maimaika. Ampiana jus tara lehibe iray sy biscuit roa izy. Izay vao hisy madinika ny volako. Aleo mody andramana. Ary raha ampiako jus lehibe iray litre sy sasany ve mbola tsy misy madinika ihany? Raha izay dia andraso moa. Humm! Mbola tsy ampy 1600 ariary indray ny famerim-bolanao. Tena tsy hoe tsy te hanome vola anao aho fa vao nalain'ny lehibe teo daholo ny vola rehetra. Jerena e! 120 ny maro ato. Ary otrina ny iray amin'iretsy biscuits iretsy? 800 ariary monja. 800 indroa. 1600. Andriamanitro ô! Fa izy iny tovolahy iny. Ary kisendrasendra sy fifandrifian-javatra ary ve izao sa tena marina? Anaovana ve madama? Anaovy ary e! Misaotra. Aleo tonga dia eto any hivoaka fa eto tonga dia etsy amin'ny fiarako vao mivoaka. Ah, vera vaky. Latabatra akaiky varavarana. Ah, toa, toa niteny an'izany koa izy. Ary inona no mampisavorovoro olona ery? Andraso e! Tongotra havia no hivoaka aloha teo dia nisy vera vaky teo amin'ny latabatra akaiky varavarana. Izany hoe fiara nifandona izany io raha azoko tsara. Tena mety ho izay. Eny e, izay mihitsy. Mitombina avokoa ireo voalazany. Saingy ny hadinoko dia nijery an'ireo olona teo amin'ny latabatra nisy anay. Tokony nahita olona nifanoroka mantsy talohan'izao. Nefa aleo mody hiverenako eny dia hojereko ihany ka. Oay! Misy olon-droa tokoa eo ireo. Saingy tsy mifanoroka ireto izy fa mifampibanjina tsara dia samy mitsiky fotsiny. Mbola azon'ilay lehilahy ny saokan'ilay vehivavy. Izany hoe mety efa nifanoroka izy ireo fa za no taraiky. Mahagaga izany. Fa tamin'ny fomba ahoana nahafantaran'ilay nanoratra ny boky ny fiainako izao zava-mitranga rehetra izao? Raha tsy diso aho mantsy, ho voarakitra any izao zava-misy izao. Tena mila an'iny tovolahy tsy fantatro anarana iny aho eo namiko. Aiza re no ahitako azy e? Niantso anah hono madama? Niantso anao tokoa aho. Ka zao re e. Mihaino anao aho madama. Mba lazao kely nge bakoly hiomana fa ho entiko hiaraka amiko any amin'ny mpitsabo izy e. Ah, angaha marary? Ah ie, marary izy io. Ary le mpitsabo madama iny angaha tsy afaka mankaty e? Ee, tsy be fanontaniana ianao ry Serge a! Ny baiko fotsiny arahana. Manoatra noho ireny polisy ireny ianao. Voaray ary madama a! Fa hono aho madama? Inona ihany ity madamadama isaky mihetsika ity e? Mila vola sa mila inona ianao? Tsy izany hoa fa raha misy mitady eo madama dia inona no ambarako anazy? Lazaiko hoe mbola safo ve madama sa. Inona tsara? Angaha ianao no nametraka zaza tato an-kiboko no handeha hisafo ahy? Tsy izany ange fa hisafo mpitsabo hijerena fahasalamana hovidiana. Aza miteniteny foana re e! Lazao amin'izay mitady ahy eo hoe tsy ato aho an dia vita. Za koa ange tsy ela be any e! Mbola misy fanontaniana kely koa madama. Fanontaniana inona ihany e? Ah! Ianao koa ohatry ny zazakely. Ndana aloha lazao bakoly dia miverena ianao avy eo manontany ahy mandra-piomany. Zay ary fa lasa vetivety aho fa mbola hiverina e. Ah, ary toa ity ilay boky. Nokarokarohako nefa ity afaka omaly fa tsy mba tato mihitsy. Tena mba mahagaga koa izany an. Ao indray hoe hosokafako mba jerena ny iraka ho tanterahana manaraka? Oay! Toa tsy misy ato intsony ireo takila voalohandohany, nefa toa takila laharana voalohany sy faharoa ihany ireto. Toa izany hoe miova ny soratra ato anatin'ity boky ity raha azoko tsara. Ary ny takila mirakitra ny zavatra efa niseho dia manjavona avokoa. Aa, boky ohatry ny hafahafa ity a! Ary inona tsara hoe ity andalan-dahatsoratra voalohany ity? Dimy alohotsy, izany hoe rahampitso. Ho tandindonin-doza ity zazavavy ity. Tokony tsy hatory ao amin'ny efitrano fandriany mahazatra izy. Iraka vaovao izany ity. Dia ahoana anefa izany izao ny fomba hilazako an'i Felana an'izany ka? Hum, ah, aleo aloha hanainga indray e. Bakoly a! Andao akia hamonjy fiara haingana dia hody fa ohatry ny manaraka an'izay alehantsika izany ity fiara maintimainty ity a! Ary vao nivoaka ny vavahady ange tsika dia efa narahan'izy io e! Ka izany ange no mampatahotra ahy io e! Nefa tsy fantatra izay antony nanarahany antsika. Ka sao re mba olon-dratsy no ao anatin'io madama? Tena matahotra akia ry Bakoly a! Eo madama, ho tantanako ianao dia aleo tsika mihazakazaka kely mihitsy mandra-pahatonga eny amin'ny tomobilina fa sao dia ahitana loza eto raha mihanahana eto a! Ie, eny akia, ndao ary e! Ndao! Hidio tsara io vavahady io ry Serge a! Fa maninona? Hanomboka indray ianao sy ny fanontaniana a! Rehefa irahana dia manatanteraka fotsiny fa aza be adikadina. Ampidiro io fiara io avy eo. Izay fa ao an'efitranoko aho raha misy ilanareo ahy. Madama, ny poketranao? Oay, ento aty ange azafady e! Ie, ty, ty ary e! Bakoly a! Lazao Serge mba tsy hampiditra an'iza n'iza ato amintsika anio a! Eny re madama a! Eny e! Na dia maika be aza ny fitadiavan'ny olona ahy a! Ie! Izay fa ho any amin'ny efitranoko aho. Ao ary raha hoe misy ilanareo ahy a! Eny re e! Dia ataovy masaka tsara ny sakafo! Eny madama! Ary inona akia ny laoka ao? Trafon-kena sy anamalaho. Aza atao be rony be a! Ay! Asio tongolo sy voatabia dia izay fangaro mety hahatsara azy eo fotsiny. Ay! Ataovy matsiro fotsiny e! Izay fa lasa a! Eny ary e! Aleo aloha hampita an'izay amin'i Serge. Fa maninona indray i Felana iny ry Bakoly a? Hum! Nisy nanaraka ange izay ilay nivoaka teo e! Iza nanaraka anareo? Ilay olona aloha tena tsy hitana endrika e! Ao anatin'ny tomobilina maintimainty mantsy izy. Ny fiheverako an'iny aloha dia tena olon-dratsy mihitsy e! Inona ary moa hozy izy ianao ny antony nanarahany anay ko? Iza koa ary izao ao ivelany ao izao? E! Serge a! Serge zao a! Mifera ny felana marina ange aho fa tsy azo ampandrosoana izay olona mitady eo e! Matoa ange madondona izao olona izao dia maniry ny handroso izy e! Aleo re ampandrosoana sao tsiny e! Aa Serge ianao ve lasa adala e! Baikon'ny mpampiasa antsika ange izany e! Dia miala tsiny amin'izay ao ivelany ao izany fa tsy mandray vahiny hono izay anio e! Fa na izany aza aleo mba ho jereko eto amin'ity fijerena olona ity izany. O ry Serge a! Enao ve adala e? Raha ho tazana avy eo ivelany ao ange ianao dia tsy hanahirana ve izany aminao? Za ange hitsikilokely fotsiny e! Bakoly a! A? Bakoly, avia ianao raha hijery. Fa misy inona? Moramora ianao e! Jereo tsara ange e! Ao e! Oay! Mialà eo amin'izay e! Toa lehilahy ry Serge a! Ianao koa sahala amin'ny vao nahita lehilahy. Fantatrao ve io olona io? Aa! Tena endrik'olona mbola tsy hitako nifandray tamin'ny felana izany mihitsy io a! Ohatran'ny Indonezianina izany e! Na hoe Indianina? Ny tarehiny tsy dia hitako fa ny akanjony kosa mena midorehatra be. Haingoana karazana kisarisary vita amin'ny vy mitariham-bolamena. Hum! Tena olona hafahafa io ry Serge a! Dia inona izany ny ataontsika? Aleo aloha hojerena izay ho fihetsiny e! Ho hita eo ihany izay ataony avy eo. Fa na izany aza, aleo arangaraniko eto ihany hijerena izay ataony. Tandremo ary sao dia ho hitany eo a! Bakoly a! Avia moa jereo ity ataony e! Oadray! Fa inona marina ity ataony? Totondroiny amin'ilay tehina eny an-tanany ity fiarakodiany dia manatona azy ho azy. Ah! Zava-misy ve izao sa manonofy ary Serge? Zava-misy izao matoa miara-mahita tsika e! Fa na dia izany aza, aza miteny mafy ianao sao ho henony eo. Serge a! Jereo indray nge e! Miara-mahita isika izao e! Mijery an'ilay fitaratra eny an-tanana izy dia variana be. E, inona izao no jereny eo? Samy ety alavitra ety ange tsika e! Jereo fotsiny izay ataony dia alaivo sary an-tsaina. Aa! O ry Serge a! Hum! Serge, io fa mijery aty izy dia tondroiny amin'ilay tehany tsika. Io ary no efa noteneniko anao hoe aza mihetsiketsika mafy. Zao hita amintsika. Oay! Serge, tena tsy mahita intsony aho. Fa angaha alina sahady ve ny andro e? Miondreha ianao dia ndao hiala eto haingana sao hahita loza eto e! Ka za nge tsy mahita n'inon'inona e! Araho fotsiny izay itarihako anao dia izay e! Eny indray ary ko! Somary mikisamy ankavanana manakaiky ny tamboho ianao dia mandadiza fa handalo ilay rojo be tsilo be tsika. Hay! Tantano tsara ary aho e! Dia ohatr'izay sy izay ny zava-niseho tao am-bavahady tao. Izany ve ry Zda? Sao dia mba nanonofy kosa ary hoa nareo ka nahita ny tsy fahita? Ka na izaho koa aza ange ry Felana tena nalaim-panahy nieritreritra ohatranao izany e! Saingy nanarika ny zava-niseho aho dia nino ihany. Ary sao dia mba ilay tomobilina baikoiny ireny ary hoa ilay izy dia tetehana ny fibaikoana azy e! Za indray Felana sy ny tsy finoany. Aleo mody ekena foana mba tsy halava ny resaka. Mety izay tokoa angamba ry madama a! Fa za sy bakoly diso natahotra loatra. Ka zay nge hoa e! Aa! Tena mahagaga izany ry madama a! Vao notondroiny tamin'izany ange ny masoko dia tonga dia tsy nahita e! Bakoly koa dia mbola be tantara ihany, hita fa olona tsy mino io. Ka nanahoana tokoa ki izany masondry izany? Sao dia tokony hosorana mena kosa? Vazaha ange za madama fa tsy gasy e! Tsy azoko ny tian'i Serge ho lazaina. Araka ny henoko mantsy dia toa ody gasy ihany no sitran'ireny mena kosa ireny. Ty nefa ody vazaha. Sady efa nahita koa nge za e! Hay ve e! Ka sao dia mba tsy noletehana ary na jamban-dry vetivety na sahala amin'izany? Ka. Mety ho ditsoka tokoa angamba an! Nisy tadidy koa mantsy nifanezo tamin'izay e! Mazava be nge izany e! Tonga dia noraisin'i Serge ny resako. Hum! Hitako tsy te hiady hevitra sy tsy te hanalava ny resaka felana mihitsy izy. Eh ka! Mandehana amin'izay tohizo ny asa fanaonareo dahy isan'andro e! Ato foana raha misy ilanareo ahy. Saingy ny toromarika tsy miova a! Aza mandray olona mihitsy anio. Zay zany re madama fa handeha hanokana ny sakafontsika aloha za e! Ndry! Ary inona mbola mampijanona an'i Serge? Fa inona mampisento anao? Tsy dia misy fa saika hanome an'ity taratasy ity aho e! Taratasy? Aha. Eo e! Ity madama. Andray. Fa atao taratasy anaty valopy menamena. Inona no ato anatin'ity? Tena tsy fantatro ry madama a! Angaha moa tsy ianao no nanoratra ny tato anatiny? Olona iray trano ange tsika madama e! Inona moa ny antony nanoratako anao? Ary raha hisy an'izany aza, angamba am-bava no hamahako izay tokony hosoratako. Mba mahagaga izy ity ka! Fa inona ary no ato? Tena tsy haiko mihitsy madama a! Araka ilay hafatr'ilay nanome ahy an'iny moa dia hoe ho anao irery ihany. Moa ny fahalalam-pomba koa tsy fanao ny manokatra valopy tsy ho an'ny tena. Ny mety angamba dia sokafanao dia ho fantatrao ny tian'ilay mpandeha fahatongavana e! Zay fa lasa madama a! Mijanona kely ange aloha ianao e! Toa manao sarin-teny izay ianao. Andraso sokafako ity dia ratsika mijery eto ny ao anatiny fa tsy mazava amiko izao. Toa rojo ny tato anatiny. Rojo matevina be vita amin'ny volafotsy ny antsasany ary volamena ny antsasany. Misy vato manao sary kintana miraikitra aminy. Ary inona hoe izany soratra amin'ny taratasy kely izany e? Andraso, aza ariana fa tehirizo tsara. Rojo tokoa. Tena rojo hafahafa. Serge a! Tsory amiko ny marina e! Te hitory fitiavana amiko ianao ka hanolotra an'ity e! Lazao izay marina fa za tsy hibedy anao anie e! Madama a! Tena samy nina aminao aho fa tsy avy amiko iny e! Ka inona ary ny dikan'ity rojo ity e? Tena tsy fantatro madama a! Angaha tsy nasian'ilay mpanome taratasy ankoatran'ity ao? Ao tokoa e! Oay! Misy taratasy tokoa ity. Fa iza nanome anao azy ity? Tovolahy tsy fantatro madama a! Tovolahy manao fiakanjon'andriana izay ilay izy. Fiakanjon'andriana manao ahoana izany? Akanjo feno karazan-javatra toa mivolombolamena mikoromborombo izay. Dia manjelanjelatra koa, ohatran'ny an-dRadama voalohany ny endriny sy ny fiakanjony amin'ny ankapobeny e! Izy aloha olona mbola tsy ary hitako nifanerasera taminao a! Mba iza koa ary izany? Dia inona ny teniny teo am-panolorana an'ity? Izy tsy dia niteny firy izany fa saingy folo hafatra izy nijery ahy sady niteny hoe omeo an'i Felana ity ary Felana dia Felana ihany a! Za raha saika nitany hoe iny ve ny olon-tian'i madama? Tsara tarehy sy tsara bika mantsy ilay tovolahy. Aa! Za aza mbola tsy nitorian'olona fitiavana izany mihitsy ko! Sady olona tsy fantatro koa izany. Ka sao dia mba fitoriam-pitiavana ny ao anatin'iny e! Ilaozako mihitsy madama aloha fa sao dia manelingelina ny fisiako eto ka. Ianao ty koa. Mandehana ary raha handeha ianao e. Za koa hamaky an'ity. Inona tsara hoe? Felana ô! Felana ô! Ao ihany ve ianao e? Felana a! Bakoly ihany e! Ndry! Ao ihany ary ve i Felana? Efa impiry aho izay no niantso sy nandondom-baravarana teto fa tsy novohainy ihany. Hum! Izany kosa iny misy mamindra ka. Mety natory angamba izy teo dia izao vao taitra. Hay ve bakoly ihany e? Izay ihany ka. Fa misy inona? Ka efa masaka ny sakafo ka entina miakatra aty ve ny anao sa? An ka. Aleo any ihany fa hidina aho. Ary mbola tsy misava foana angaha ny aretinao? Inona mahatonga an-dry hilaza an'izany? Ka ohatran'ny kamokamo sy mena maso be izany ange ianao e! Ny aretina aloha eo ihany e! Fa misy zavatra mampiasa ny saiko aho aky. Hum. Misy taratasy izay nomen'i Serge ahy. Ka sao dia mba tokony ho antsoiko ho avy aty Serge e? Aa! Ok tsia dia ok tsia a! Fa ahoana e? Tena tsy tiako ho fantatr'i Serge mihitsy izao zavatra izao fa olona be fanontaniana be iny. Ka ianao moa teo nilaza fa avy amin'izany taratasy izany no mampiasa ny sainao. Ka tsy izy ary ve izany no vahaolana amin'izany ka? Tsia hoa ambakoly. Ay. Na izy aza ange tsy mahafantatra an'izao akory e. Kanefa na dia izany aza dia tsy tokony miasa saina be ianao fa tena mampalahelo ahy ny mahita anao madama tsara tarehy kely io dia manjombonjombona ohatran'izao. Mbola vao tovovavy kely io ve ianao dia hiasa saina sahady e? Ndry ty koa mampime ahy mihitsy ka. Angaha ny tovovavy tsy afaka miasa saina? Ka sao dia ho mora antitra ange e! Sao adinon'i Bakoly ary fa fandrotrarana tanàna olo ange ahy e! Eny e! Iza tsony moa no hitarainako? Noho izany dia tsy maintsy miaha-irery ny fiainako aho. Ka na izany aza re madama a! Eny e! Fa andeha hidina amin'izay aho aloha handoatra ny laoka fa sao dia ho tonga any ihany ianao nefa mbola tsy vonona ny sakafoko. Angaha moa bakoly tsy efa nitenenako foana fa tonga dia loharina mialoha ny laoka dia saromana fotsiny dia izay vao miantso ahy e! Ka le. Ie e! Ny amin'ny manaraka no azo atao intsony re e! Fa avia aloha ndry aty. Hay! Dia akatony mihitsy aloha io varavarana io fa mbola tsy tapitra ange ny resaka e! Andraso ary e! Sady mbola tsy naniraka an-dry handeha ange aho e! Eny re madama, andraso aloha. Hum, dia, dia ahoana? Fa inona moa ity mampihafahafa an-dry ity e? Ka za ange madama mpiasa anao e! Dia maninona? Nefa fantatro fa hitantaranao ny olanao aho. Tsy efa izany moa no tenenako an-dry Serge indray andro ry e! Eny e! Ekeko fa mpampiasa sy mpiasa tsika no ato. Ka izay indrindra mantsy ko! Saingy ny fifandraisantsika kosa hoa aza asiana elanelana izany e! Rahavavy sy anadahy no nandraisako anareo dahy. Ary na nareo aza ange efa nilazako fa azonareo antsoina amin'ny anarako hoe fa tsy maninona e! Eny e! Fa nareo dia mbola zao madama madama zao ihany. Ka manahirana ange e! Tsy misy manahirana izany e! Eny ary e! Fa ajanoko eo aloha iny. Eny tokoa. Ny mampiasa ny saiko io aho dia ity taratasy ity. Ary hitan-dry koa ity e! Ie! Hitako. Oay! Toa rojo vita amin'ny volamena sy volafotsy. Matevina sady manjelanjelatra be. Fa avy amin'iza kay iny madama? Ny mpanolotra aloha tsy fantatro mazava. Saingy azo onona ihany rehefa namaky an'ity taratasy ity aho. Taratasy? Ie. Taratasy toa mampihorohoro izany. Ty nge raha vakin-dry e! Ka tsy manahirana ve izany e? Taratasy ho anao ve dia. Za indray ndry le manahirana ry bakoly a! Ty raiso dia vakio e! Eto aty ary e! Ndraso e! Ry Felana, aza matory ao amin'ny efitrano fandriana mahazatra anao ianao anio alina. Voavakin-dry e! Ie! Fa avy taiza ity? Avy amin'iza? Azoko antoka fa avy amin'ilay olona tsy fantatro anarana nilaza nahavotra ahy iny. Ilay notantarainao ahy hoe voahitsaka ao iny ve ny kirarony? Ie, iny mihitsy. Fa mbola nihaona ange izahay taorianan'iny e! Izany ve? Hum, ary tena mahagaga ahy ny zava-nitranga. Hay ve mbola nihaona nareo e? Fa inona no nitranga dia inona no nahagaga anao? Andraso nge fa ho tantaraiko an-dry e! Tena mahazendana tokoa izany madama ka! Marina e! Za nge akia tsy nahateny e! Eny hoa! Ny mahalasa ny saiko hatramin'izao dia hoe iza iny olona iny? Ty izy milaza hanavotra anao ange no tena mahatalanjona e! Eny hoa! Izany hoe raha azoko tsara izany dia mpaminany izany tovolahy izany na ireny le hoe magicien ireny? Hum, tsy haiko akia a! Fa le nanoratra ny boky Ny fiainako mbola hiseho no tena mahavariana ahy. Tena le mpamantatra ny ho avy tony izany madama! Sady izy koa toa ohatran'ny hoe avy any ampitan-dranomasina any! Fa ny mahagaga ange akia dia hoe nahoana no ny fiainako no soratany fa tsy ny an'olon-kafa? Ka mety ny fiainan'i madama zao no nahasarika sy nanintona azoko. Sady raha fiainan'olon-kafa no soratana ohatran'ny nen'i madama zao dia tsy maintsy niteny ohatranao izany ihany koa ilay tompon'ny fiainana voasoratrako. Tena vaky akia ny lohako a! Dia inona no atao amin'izany? Madama, Niteny ihany tsika teo hoe avy any ampitan-dranomasina. Dia niverina ato an-tsaiko hoa ilay zava-niseho aninkeo maraina e. Sao dia mba misy ifandraisany? Hum, tsy te hieritreritra an'izany akia ry bakoliko a. Maharary ihany ny lohako. Dia, dia inona izany izao no hataon'i madama? Za indray aloha n'inon'inona hitranga. Za hatory ato an'efitranoko ato foana aho. Ato no efa mahazatra ahy. Mety ho efa zay nge ny voasoratra ao anatin'le boky e! Bakoly a! Tsy le boky no tompon'ny fiainako fa za! Ka aleo hodisoiko izay voasoratra ao anatiny. Ka sao dia mba hitera-doza mantsy ko! Eh eh! Ndana koa ndry misakafo fa toa hampitombo ny sorisoriko eto fotsiny ka! Azafady re madama a! Saromy fotsiny sakafoko fa mbola mito ny vavoniko. Ka zay ary fa aleo za handeha e! Dia aleo fa ateriko aty ny sakafonao e! Zay ataondry foana e! Dia akatony fotsiny io varavarana io rehefa mivoaka ndry a! Eny madama. Nga marary mafy mihitsy felana no nateram-bary any e! Hum, mahalain-komana hono izy dia nateriko any ny anjarany e! Amin'izay rehefa te hihinana izy tsy midina aty intsony. Fa hono ary Serge, matsiro ve aloha ilay laoka e? Izy aloha matsiro fa ny sira no tsy ampy kely e! Ohatr'izany mantsy ny sira mety amin'ny felana ko! Fa tsotra ange ry Serge io mpampiasa antsika io e! Izy mbola tsy manambady io no mahatsotra azy. Inona koa izao no idiran'ny fanambadiana amin'ny fahatsorana? Raha mbola mpitovo ny olona dia tsy maka sarotra amin'ny fiainana. Fa raha vao tapohany manan-janaka sy manambady izy dia efa manomboka be olana sy tia mitsitsitsitsy. Izany? Aha. Ary rehefa tezitra amin'ny vady aman-janany ihany izy dia ny mpiasa avy no manirikiry azy. Fa i Felana ohatran'ny tsy hiova ka. Hum, ho hitantsika eo ihany izany e. Fa ampio rony aloha ny laokantsika e. Nenao koa izany ze tonga lany, ao e! Ka za no nabeko. Aa! Inona tsara? Tena loza ity marina. Aleo vonjena any haingana. Serge sy Bakoly angaha mbola hiresaka? Hum? Za tonga dia hiakatra andeha hatory angamba. Ie, izay mbola hiresadresaka kely aloha. Mbola hiandry an'i Bakoly hanasa ny tenany aloha e. Hanasa Bakoly. Mahasosotra. Soava mandry daholo ary e. Ie, madama koa e. Efa amin'ny valo ora sy sasany izao. Inona koa izao izay zava-nitranga teo fa fampihorohoroana fotsiny iny taratasy iny. Ary aleo hatory amin'izay aho. Ndry. Ary inona koa io zavatra mazava be eo ambony latabatra io? Fa toa le rojo. Ary misy soratra ange ity amin'ny taratasy ity eto akaikin'ity izany e. Ah, le taratasy niaraka tamin'ny anty ka. Nefa toa soratra hafa indray ange ity e. Inona ny vakiny? Tandremo. Loza afaka fotoana fohy. Ah, toa nilatsaka tamin'ny gorodona ity izy. Tsy nisy nikitika anefa. Ary fomba ahoana ary no nahalatsaka zavatra tery afovoany be tery? Ah, oh, toa, toa mikisaka ity izy. Oay, dia mankeo amin'ny varavaran'efitra. Ah, toa mivoha azy ny varavarana. Nefa nidiako tamin'ny lakile tsara io. Iny fa niditra aho. Aleo aloha arahako. Vonjeo! Vonjeo! Serge! Serge! Vonjeo! Inona ary izany any ambany any izany? Misy loza tokoa. Tena miantsoantso vonjeo Bakoly. Inona re mitranga ao e? Toa miha-maka aty ange izy izany e. Aa ka. Aleo hitsofoka hisitrika etsy anatin'itsy buffet itsy aho. Youtube youtube D D Ali Ali. Andriamanitra ô! Inona re izany e? Tena vaky ny varavarana miditra ao an'efitranko ao izany. Felana! Felana! Misy haingana ianao Felana! Tena i Serge izany ao an'efitranko any izany. Ary reraka dia reraka ange izany feony izany e. Aa ka, aleo rangaha ampiako izy n'inon'inona hitranga. Tia Serge, fa misy inona ao e? Felana! Fa adala ve nao e? Aza miteny intsony. Serge, tena olona matanjaka be angamba ny Adam matoa mahavita manipy azy ohatran'izao. Tena potika mihitsy ny varavaran'efitra nitona an'i Serge. Mama, marary aho. Oay, Ary izy io lehilahy manao akanjo mena be mitondra tehana volamena eo an-tongo-pandriana io? Toa sady goavana nitranjanana izany. Io fa nitodika aty izy. Toa, toa teratany vahiny. Tena tazany aho. Io izy fa manantona aty. Aleo akatoko haingana ity buffet ity. Ohatry ny misy mitondra ange ity buffet ity misy ahy izany e. Andraso e. Ah, misy mitondra tokoa ahy izany. Ah, mamo fiara izany izao ity olona mitondra ity. Izany hoe efa aty ivelan'ny trano izay izao. Fa mba iza ary izao olona mitondra ahy izao? Ary ho entiny ho aiza aho dia ataony inona? Izany fa miainga izahay. Dia hizotra ho aiza? Ary mijanona ange izay izany e! Fa mba iza mihitsy aloha izao mitondra fiara ao izao e? Tena tiako ho fantatra mihitsy. Izaho tokoa moa vao hita ato ko. Tokony ho tafavoaka ihany aho fa ny olana koa ny varavarana no voatsindry ambany. Ah, izany kosa fa misy mibaty ity buffet misy aty ka. To, to i. Toa mbola ianao ihany ity. Za tokoa ity ry Felana a. Tsy azoko mihitsy nge e. Ataonao inona aho? Felana a, efa nitsoriko taminao fa nahavitra anao aho ny anton-diako. Tandindinin-doza ange ny fiainanao e. Eny e. Efa fantatro ange izany na mbola tsy mazava amiko tsara aza e. Fa ny tiako ho fantatra aloha dia ny momba anao. Iza marina ianao ity? Tsy dia zava-dehibe amin'ny fifandraisantsika hoa izany taminao tamin'indray andro iry. Ary mbola averiko eto indray fa tsy ilaina izany satria tsy zava-dehibe amin'ny fifandraisantsika. Ka tsy mety amiko izany e! Olona hifanerasera sy hifandray amiko ve dia tsy rariny kosa raha mba fantatro ny anarany e! Sa ahoana hozy ianao? Ka tsy hifanerasera ela akory ange tsika e! Ka aleo ary omeko anarana foana ianao e! Ohatry ny hafahafa be ny hiantso anao isaky ny mihetsika aminao hoe tovolahy. Tsy mampaninona anao ve raha ataoko hoe Tsiry no anaranao? Tsy maninona raha izay ny sitrakao e! Satria mantsy hanavotra ahy ianao dia tsirin'ny fanantenako, tsirin'ny fiainako ho avy, ary angamba mety ho tsirin'ny fitiavako koa. Felana, tandremo dia tandremonao an! Le matsira farany iny ngamba, eny e! Tsy ho tanteraka moa izany e! Tsiry a! Noho ny fanavotanao ahy ve dia tsy mendrika anao izany? Tsiry a! Dia ho tsiniko ary ve raha hiteny anao aho hoe tia anao aho noho ny fandavan-tenanao? Felana a! Tia anao koa aho. Marina ve? Eny re e! Saingy tsy azoko atao nefa izany. Tsy afaka ny hiaraka mihitsy tsika. Nahoana kosa e? Mbola ho fantatrao ao aoriana ao ny antony e! Tsiry a! Ka tia anao ange aho e! Na za koa aza ange hoa ry Felana saingy. Eny e! Aza tohizana intsony. Mety antony goavana angamba izany matoa tsy azonao ambara teny izao. Saingy mba asiako saingy koa ny ahy. Saingy ahoana? Saingy mba avelao hanoroka ny molotrao ny molotro. Mba hahafahako mionona fa namaly fitiavana ny fanavotana ho ahy. Tsia ry Felana, tsy mila valiana fitiavana be toy izany ny fanavotako anao. Tsarovy fa fanintelon'ny tovovavy navotako teto ambonin'ny tany ianao. Ary mety ho farany mihitsy angambany. Ary ireo tovovavy roa navotako talohanao ireo aza mba efa nangataka nanoroka ahy saingy nolaviko. Antony tsy dia misy dikany nefa ny nandavako an'izany e. Saingy ny anao ity antony tena goavana. Efa fitiavana lehibe ny nanekenao ny tolo-tanako. Ary izany dia efa ampy e. Fitiavana izany. Ze oroka monja ve ry Tsiry? Ho goavana izany oroka izany raha ho fantatrao ny antony e. Eo amin'ny takolaka raha anao ianao. Fa ahoana moa ny takolaka no omenao horohako? Humm, molotra vao hanaiky aho. Ary raha izany aleo velomiko ny tomobilina dia aleo hanainga tsika fa efa atomotra ny fotoana. Izay teninao farany izay mantsy no fambara. Ny fotoana? Eny e, ny fotoana farany. Iny kosa fa miverina ny ainy. Za efa kely fanantenana ihany a! Soa ihany fa tena. Mifona re tompoko ô! Mifona e! Aza vonoinareo fa tsy te ho faty aho e! Mifona e! Tena mbola tsy ao tsara Bakoly izany a! Bakoly! Bakoly! Mifona ho ahy e! Serza ihany ange ity e! Serza ho aty! Mifona re e! Mifona e! Tena mbola very saina tokoa Bakoly a! Ah, mifona ho ahy! Tena aleo angalako rano dia tobasany ity mba hiverenan'ny sainy. Mba azonao hazavaina amiko ve ny anton'izao zava-miseho izao? Fa inona daholo izao e? Hum, moramora ihany ianao e. Ka hazavao amiko ary e. Izy iny lehilahy niditra tao an-tranoko iny. Ianao ihany ve sa hafa? Aa, tsy za izany iny. Ein dia iza ary e? Lazao amiko, iza iny raha tsy ianao ary? Ary tamin'ny fomba ahoana no nahatafidiranareo tao an-tranoko? Zao an, iny no ery aminy. Ery? Ery iza? Magicien avy any ivelany e. Magicien? Dia avy any ivelany? Dia inona no nataony tao an-tranoko ka? Haninona aty Madagasikara koa izy? Hum, ndraso fa hazavaiko aminao ny zava-drehetra e. Saingy ataoko f'efa mazava aminao kosa ny nahatafidirany tao an-tranonao a. Ie, efa azoko an-tsaina saingy raha tsy diso aho izany dia magicien koa ianao e? Tsia, tsy magicien velively aho. Fa iza ary ianao e? Inona no antony tsy ilazanao momba anao amiko? Tsiry a! Iza marina ianao e? Felana a! Tsy afaka hilaza ny momba ahy aminao aho. Ny hany tokana azoko ampahafantarana anao dia iraka aho, iraka hanavotra anao. Magicien ianao e! Ahoana ary izay zavatra lazainao dia mitranga daholo? Tsy magicien izany hoa za. Mpaminany indray izany e? Aa, aleo hazavaiko aminao ary ny marina azonao fantarina e! Serge a! Fa izy iny lehilahy iny e! Tena tsy fantatro ry Bakoly a! Zany e! Ny hany azoko lazaina aminao dia hoe olona mahagaga iny lehilahy iny, manana hery ambonin'ny herin'olombelona. Ah! Tena tsy azoko e! Dia haninona aty amintsika an? Felana anefa tsy mpiady aman'olona ka ataoko fa tsy dia manam-pahavalo maro. Tsy hangalatra ny anton-dian'iny lehilahy iny e! Zavatra hafa mihitsy. Inona ohatra? Tena iny ilay teo am-bavahady tamin'ilay maraina teo iny. Ka haninona aty ary izy e? An? I Felana no karohany iny. Felana? Tsy haiko nefa hoe ataony inona. Ka aiza marina aloha Felana e? Nisitrika ao ambony ao izy. Aa, or Serge andao mba hojerena sao dia mba maninomaninona ao a! Ndao tokoa e! Andao mihitsy! Ny tena marina ry Felana dia iraka na magicien a! Iraka na magicien? Eny oa! Ty boky ity no mirakitra ny iraka mbola ho ataoko rehetra. Bokin'ny fiainanao ty e! Ny zavatra hiseho rehetra amin'ny fiainanao dia hita ato. N'inon'inona ataonao ary n'aiza n'aiza misy anao. Ary raha ezahako ovana? Dia voarakitra ato foana. Boky mahagaga ange ity e! Miova araka ny zavatra ataonao ny soratra ato. Ary izay takila misy ny zavatra efa niseho dia manjavona ho azy. Izany hoe mihena miandalana ny hatevina. Na izany aza anefa mbola azo jerena ato ihany ny fiainanao efa lasa raha toa ka ilaina izany. Dia maninona no izaho no safidianao navotana? Tsy izaho no nisafidy hanavotra anao fa le naniraka ahy e! Izy nge no tompon-tsafidy e! Ny anton'ny safidy no tiako ho fantatra. Satria kasain'i Urie filahana ny vintanao dia nanapa-kevitra izy hamonjy anao. Ny vintako? Angaha moa za rery manana vintana eto an-tany ka ho filahany ahoana? Ny fomba anaovany an'izay aloha tsy fantatro e! Fa ny zavatra nazavainy tamiko fotsiny rehefa tontosany izany dia tsy maintsy ho vonoina ianao. Eny e! Ekeko izany. Fa ny manitikitika ny saiko dia hoe avy any ivelany izy. Maninona tsy ny vitany avy any an-dry zareo no filahany fa ny vitako aty Madagasikara aty? Andraso aloha e! Ka tsy azoko ange e! Zao an, rehefa hanao fampisehoana mahagaga ny magicien lehibe iray dia mila manao méditation aloha. Izany méditation izany dia ilana tontolo tony sy malefaka. Io no mitondra mankany amin'ny concentration e! Ary ahavitana zavatra mahagaga. Satria tsy misy hery ivelany miasa fa ny hery ao anaty avokoa. Ohatra izao raha tiako potehina ry trano ry an! Dia donona ny fiara na tsipazana bomba? Aa ka! Tsy misy hetsika ivelany hozy izy ato eo mantsy ianao. Amin'ny alalan'ny hery anaty no mamotika an'io trano io dia potika sy ravarava io. Saingy potehako tsikelikely any an'eritreritra aloha. Izay ilay atao hoe fahafahana manao na pouvoir. Tsy misy azoko izay tianao lazaina. Ny antony hamonoan'i Ria no anontaniako anao hoe inona ny antony? Ny antony dia tsotra e. Isaky ny hanao hetsika mahagaga i Ria dia mandamoka lalandava satria ny endrikao no manelingelina azy rehefa manao méditation ka ny fanapotehana anao ny hampananan-kery ny pouvoir-ny. Ahoana tsara? Izany ny marina e. Tsy vao ianao irery nefa no kasainy hovonoina f'efa maro. Saingy avotra foana ireo olona ireo. Ianao no farany hany afaka hanavotra ny vita majikany. Ka raha ho fatiny ianao dia ho tonga amin'ny heriny izy. Raha sanatria kosa tsy fatiny ianao dia voaroaka tsy afa-miaina ao anatin'ny tontolon'ny magicien izy. Loza izany. Dia ity magicien naniraka ahy ity indray no takona sy tsy ho fanta-daza tanteraka raha ho avotra io iry. Ka io ny antony nanirahany ahy hanavotra anao. Moa misy antony hafa koa e? Andray! Mahana anefa ary felana fa tsy ho resiko iry satria tsy nanaraka ny toromarika nomeko anao ianao. Ny tsy fanarahanao ny teniko mantsy dia mampihena ny vintana ahafahako manavotra anao ange e! Dia sanatria izany. Raha mba nanaraka ny teniko mantsy ianao dia ho avotra soamantsara e! Jereonao ange e! Takila 75 sisa ity boky ity. Izany hoe efa kely sisa ny hery majika ato anatiko. Takila eo amin'ny 100 eo nefa vao azo antoka fa handreseko tanteraka an'i Uri. Vao tapitra mantsy ny takila ao anatin'ity boky ity dia izay no manambara fa tsy misy azoko atao intsony ny aminao. Lany ny hery majika nomena hanavotana anao fa herin'olombelona sisa ny ananako manomboka io. Dia dia ho faty sahady ve aho? Humm, tsy mampihorohoro anao fa mety ho faty ianao. Ianao mantsy tsy haharesy azy na oviana na oviana. Tsia, matahotra ny ho faty aho. Fa tsy misy hevitra hafa ve ahafahanao mamono an'i Uri e? Aza manahy ianao fa hanao izay ho tratry ny heriko aho e. Ka raha sanatria ho lany tokoa ary ny hery majika anananao dia ahoana? Aza manahy ianao aho fa hanampy anao amin'ny herin'ny maha olombelona indray aho. Saingy hitanao ity? Ie. Toa fitaratra. Menamena ny volony, dia boribory ny endriny. Sahabo dimy santimetatra eo ny tanamasoandrony. Izay indrindra. Ity no fitaratry ny fiainana. Fitaratry ny fiainana? Eny oa! Ity dia azonao jerena ny fiainan'ny tompony. Izany hoe ny olona tsirairay dia samy manana ny fitaratry ny fiainany avy e. Azo ijerena ny lasa ity, ary azo ijerena ny ankehitriny, no mbola azo ijerena ihany koa ny ho avy e. Azo amotehana na hanatsarana fiainan'ny tompony koa ity. Azo jerena ny fiainan'ny manodidina ny tompony. Fa fitaratra nividiana teny an-tsena ve ity? Ie. Saingy hamasinina avy amin'ny herin'ny taratry ny astre sy ny eny ambony e, toy ny volana, ny kintana sy ny maro hafa. Avia nge ianao e, avia, avia dia io, jereo ny sary ao anatiny. Oay! Toa ny sarintsika roa ato anaty fiara. Dia ny arabe lalovantsika. Ary sao dia mba fakan-tsary ary ity fa tsy fitaratra e! Fitaratra ity ka! Ka lazao izay zavatra tianao jerena na dia efa tany amin'ny fotoana lasa ary e! Ny zavatra niseho talohan'izao tao an-tranoko. Humm! Ao ary e! Akipio ny masonao a! Ao, akipio. Zao? Zay, aha. Mijery amin'izay. Ah, toa i Serge io. Oay, Serge velesin'ny lehilahy. Andray, toa tsipitsipiny. Iny fa velesiny amin'ilay tehana indray. Ah, ah. Hum, ampy izay, ampy izay. Ary toa notakoninao ilay fitaratra dia tsy nisy niniana intsony teo? Ampy izay hoa mantsy ianao e. Ny tiako ho fantatrao fotsiny dia sarobidy ity fitaratra ity. Raha vaky ity dia maty ianao tompony. Efa nolazaiko anao koa nefa fa hahavitana zavatra maro izy ity. Raha misy tsy tia anao ohatra ka te hanimba sy hisompatra ny fiainanao dia saronany lamba mainty fotsiny ity. Manomboka amin'io fotoana mahatakona azy io dia ho tonga aminao daholo izao loza sy fahavoazana rehetrarehetra izao. Izany ny antsoiny hoe maty vintana ny olona iray. Loza izany. Ny olona roa indray raha tiana hifankahala dia atao mifampiambony fitaratra izy ireo. Izany hoe ity menamena avy ato aoriana ity natao mifanohaka amin'ny voany anankiray. Dia mifankahala ny tompon'izy ireo ka na ny zavatra tsy misy dikany aza dia mampiady azy ireo. Raha tiana hifamono mihitsy aza moa izy ireo dia saronana lamba mainty tsy tanteraka hazavana ireo fitaratra. Fa dia ady tsy vita tokoa izany an! Tsy tia mainty angamba izany. Fa raha fianakaviana indray no tiana hiady hisy tsy fifankazahoana dia saromana lamba mainty ny fitaratr'izy mianakavy. Lalina izany. Ary raha tiana hifandray indray? Raha tiana hifandray na hihaona fotsiny dia ampifanohofany ity azo ijerena sary ity e! Raha tiana hifankatia moa izy roa dia saronana loko mena. Raha tsy tiana hisaraka mihitsy dia fatorana io lamba io. Raha hoe mpinamana tsy tiana hifanary dia fatorana lamba fotsy makarakara ireo fitaratra ireo. Hay ve e! Hum. Ny magicien tsirairay nefa dia manana ny fitaratry ny fiainan'olona izay tiany ananana. Fa roa ihany nefa ny isany azo hohazonina. Ka ny iray anarahany maso ny fiainan'olona iny dia ny iray anaovany izay tiany atao amin'ny tompony iny. Ery izany raha azoko tsara dia manana ny fitaratro? Ie, mazava ho azy. Ka raha vakiany ihany? Aa, tsy dia atahorana ka. Raha magicien roa no manana ny fitaratra dia izay mahery amin'ireo ihany no mihatra. Isika roa izao dia mitambatra ny fitaratsika, ka izany no mampihaona antsika io foana. Ary nahitako foana an'izay misy anao dia ity fitaratra kely ity. Hay ve e! Fa io ry koa dia manana ary manao ohatran'izany ihany. Ka raha te ho velona ianao dia mila alainao any aminy io fitaratra io. Ary sarahanao malaky ny fitaratrareo mikambana io. Amin'ny fomba ahoana? Toa najanonao ny fiara? Lany ny solika e! Azoko atao tsara anefa ny mampandeha an'ity amin'ny hery ananako saingy mampihena ny hery majika ato anatiko izany. Dia ahoana izany? Aa, aleo hiandry an'i Uri eto aho fa mandehana ianao mandositra. Dia ho avelako irery eto ve ianao? Aa, ka na hijanona eto ary anie ianao tsy misy vitanao eto e! Fa firy aloha izao e? Amin'ny iray sasany maraina. Amin'ny iray sasany? Ie. Avy ato andrefana ny volana raha izany. Ny rivotra koa mitsoka avy any andrefana. Ah, mizotra miantsinanana ny lalanao izany e. Tonga alohaloha kely ao ianao dia mitifitra mianatsimo atsinanana kely. Tsiry a! Le lalantsika teo ihany ange izany e! Raha hifanena aminy ihany aho. Na dia hifanena aminao aza izy dia tsy haninona anao akory izy e! Tsy maintsy izaho no vonjeny voalohany. Fa anaovy amin'izay ilay rojo nomeko anao iny. Le rojo? Hum. Tena adinoko any an-trano. Ah, loza koa izany. Ah, mandosira haingana ianao fa efa iny izy iny e! Haingana ianao, haingana! Tena lany aika ary bakoly a! Za koa ry Serge a! Efa voakaroko tsika hatraiza hatraiza fa tena tsy hita felana. Ah, tena loza e! Fa taiza anefa aloha no neritreretinao nisitrihana e? Tato amin'ity hevitra ity ka! Ka ahoana raha ny tsy ahitantsika azy ato raha hoe ato ihany izany izy e? Tsy dia misy entana azo isitrihana ange ato e! Za koa ange mba gaga e! Serge a! An? Jerenao ange e! An? Rojo! Rojo! Ao e! Toa le rojo tao anaty valopy nomen'ilay tovolahy ho an'i madama ity. Oh ry Serge a! Fa tsy tsikaritrao ve hoe tsy eto intsony le buffet iny? Hum! Eny tokoa! Fa nankaiza marina? Ahoana izao? Raha atao hoe potika noho ny ady dia nankaiza ireo potiny? Tsy hitombina koa anefa izany satria izaho tsy tsaroako natsipin'ilay niady tamiko tety. Ka mahagaga ange izany e! Tena mety misy ifandraisany ity rojo ity sy ny mahavery an'i Felana a! Marina tokoa izany. Niresaka momba izany tamiko Felana ny hariva teo. Resaka ahoana? Andraso ange fa taraiko anao e! Dia ho sahako ve ny hamela irery an'ity mpanavotra aty eto e? An? Andeha hanampy azy aho rangaha. Oay, toa, toa le fiaran'iry iny ity mijanona anoloako ity. Aleo aho hihazakazaka hiverina ka. Iny ary fa nivoaka tao izy miaraka amin'ilay tehany. Aa, aleo aho hiverina ho any amin'ny Tsiry. Io ange no efa nahiko e, saingy niniako tsy nolazaina anao. Inona izany e? Mikasa hamono an'i Felana hoa iny lehilahy iny. Lehilahy iza ry Serge a? Le nanome valopy anao sa le nitondra tehina iny? Tsy maintsy le nitondra tehina iny e! Le nanome valopy mpiaro azy raha araka ny nolazainao teo. Dia iza izany no nitondra azy amin'izy roa? Tena tsy fantatro e! Saingy tokony hovonjentsika haingana izy fandrao faty any a! Dia amin'ny fomba ahoana no hamonjentsika azy ry Serge? Tsika ange olombelona e! Iny olona manana hery hafa ambonin'ny herin'olombelona. Andao foana e! Ndao! Hay, ary aza sintoninao ny tanako fa marary e! Fa mbola ho aiza indray ianao e? Sarobidy ange na dia ny segondra iray aza e! Aleo aloha ho entiko miaraka amintsika ry Rojo ry sao dia mba misy dikany amiko. Ady ange no vonjentsika e! Ataonao inona any Rojo? Haingana ianao alaivo fa izaho tonga dia hamoaka ilay tomobilin'ny felana iray hafa aho e! Tsiry a! Tsiry! Fa inona mbola averenanao aty e? Tsy efa nasaiko nandositra moa ianao? Tsiry a! Any! Avy any izy! Iza? Mitondra tehana! Natahotra aho dia niverina. Mandehana foana re mandositra fa raha mbola eto aho dia tsy mahita anao izany izy e! Izany ve? Marina izany e! Ary tandremo, tandremo fa iny izy! Mama! Ah! Tena novelesiny tamin'ny tehana ny tongotro! Fa ahoana kosa izy ny ataon'lah an'izany e? Iny kosa ny an'lah! Ary mbola ampiako ihany izany ny an'lah! Felana! Tsira! Tsira! Ay! Tena tapaka ny ranjoko! Aa! Tsy tapaka io fa maratra fotsiny e! Ao fa safoko io dia sitrana io. Izay, hitanao? Oay! Toa sitrana marina. Felana, iangaviako ianao mba hiala eto faran'izay haingana. Dia avelako hiady irery eto ve ianao e? Aa, tsy misy niniana vitanao ange eto hoa na hijanona eto aza ianao e! Fahafatesana aza no azo anao eto raha mbola minia mijanona eto ianao. Satria ny antony malemy vintana noho izaho ianao ka isaky ny mamely izy dia tsy maintsy ianao foana no voany voalohany. Mandehana ry Felana a! Mandehana hoa! Oay! Tandremo fa hively indray izy! Petraho! Toa efa ela ihany izay nihodinkodinantsika nanerana ny tanàna izay dia mbola tsy nahita soritra an'izay misy amin'ny felana mihitsy tsika ry Serge a! Na za koa aza ange mba gaga ry Bakoly e! Saingy aleo aloha tohizantsika ihany ny lalana sao any izy e! Tato amin'ity lalana ity izao no mbola tsy nalehantsika. Eeh! Ary aleo aloha ampitomboiko ny hafainganam-pandeha. Aa! Moramora ihany na dia izany aza ry Serge fa sao dia hitera-doza. Rond point nge atsy aloha atsy e! Tsy taitra ianao e! Mpamily matihanina miaraka aminao. Aa, na izany aza ko, ento mora ihany fa aina nge no avotana aty e! Sao tsika mpanavotra indray no ho faty aloha eo. Milamina hoa! Ah, Tsiry a! Ah? Tena maratra indray ny tongotro. Ao e! Sady izy roa mihitsy. Oay. Ianao koa ange efa nilazako fa loza ho anao ny fijanonana eto e! Aha! Ao indray aloha safoko ny tongotrao mba ho sitrana ary. Ao. Oay, fa toa tsy mety sitrana intsony ry Tsiry a! Ao e. Ny mandeha indray aza ndra. Fa ahoana e? Tena lany ny hery majika nananako. Lany? Dia ahoana izany? Lany e! Tsy misy azo atao intsony saingy ny hery majika ahafahako manasitrana anao no tsy misy aty amiko intsony fa ny hery ahafahako miady mbola ato. Tsiry a! Matahotra aho. Aa! Aza matahotra be loatra anefa e! Aza manahy fa hiady ho anao aho na dia hamoizako ny aiko aza. Dia ho resinao ve i Uri? Sarotra aloha ny handresy azy e! Satria efa kely sisa ny hery majika ananako. Takila dimy sisa ny ao anatin'ilay boky. Aa! Dimy sisa? Eny e! Ka efa ho lany nge izany e! Eny hoa, efa ho lany tokoa e! Dia sanatria ve ho faty ianao? Tsy maintsy ho faty aho raha ho resiny aoko. Aa! Tsiry a! Malahelo anao aho. Toa tsy te hisaraka aminao aho. Felana, na za koa aza ange mba malahelo anao e. Tsiry Felana, adidy sy andraikitra tsy maintsy ho tanterahako ny hanavotra anao. Tsy avelako ho faty izany mihitsy ianao raha mbola eto aho e! Tsiry a! Tia anao aho e! Lasa adala aminao ny foko na dia tao anatin'ny tsy nampoizina aza izany. Tsapako izany ry Felana a! Saingy raha tena tia ahy ianao dia mandehana hoa mandositra, karohy ary sarao ireo fitaratra roa any amin'ny Uri, ary poteho ilay fitaratra miloko mena midorehitra ny vohony, fa raha vitanao izany dia ho resinao Uri, ary hiaina finaritra ianao mandra-pahafatinao. Aiza anefa no ahitako an'izany e? Tsy maintsy ao anatin'io fiara nandehanana io izay e! Aleo ary fa ataoko izay e! Fa andraso kely aloha e! Ndry! Fa maninona no nalanao ny akanjonao anatiny? Aleo fa toraka ao amin'ity ny ranjonao mba hijanona io raha mandeha be io aloha. Miaritra kely ianao a! Ao! Ay, ay, ay! Ao! Ay! Izay fa vita ka! Mandehana amin'izay fa atomotra ny ora farany e! Ora farany? Ora farany ahafahantsika miresaka e! Tsiry a! Mba avelao ahy mihinana ao. Ka malakilaky ary ianao e! Misaotra indrindra tamin'ny vitanao tamiko. Mankasitraka indrindra. Adidy ny ahy no notanterahako e! Ary andana amin'izay ianao fa tara. Veloma Tsiry. Ary taiza no nahitanao an'iny sabatra toa volamena miharo volafotsy iny? Ity ny fitaovam-piadiako e! Ny an'i Yuri kosa iny tehany iny. Izy ity dia tonga ho azy ety an-tanako rehefa miatrika ady sarotra aho. Oay! Ary mandana amin'izay hoa ianao fa efa iny manantona iny nge Yuri e! Aza adinoina ny manasaraka an'ireo fitaratra roa a! Dia poteho le natoroko anao. Ie! Aa! Mba ento mora ihany ry Serge a! Rond point nge hoa ao loha ao e! Sao dia mba misy fiara hipoitra tampoka avy any amin'ny takona any ka ho loza a! Ianao koa dia kamo zany mihitsy a! Moramora moa e! Mbola vao amin'ny telo anie izao e! Fiara inona no hipoitra avy any? Sady rond point mbola ary amin'ny iray kilometatra ary. Ô ry Serge a! Moramora hoa ianao! Tena tsy afaka mandeha intsony aho. Ay, maharary loatra ny tongotro. Ilay fiara nefa mbola misy zato metatra eo ny elanelany amiko. Tena tsy ho tonga eny aho marina. Eny e, nefa aleo aloha handady indray. Ay, kay. Ay, manaintaina mafy izany. Ah. Lozako moa ery ampitan'ny arabe manapaka ity misy ahy ity misy an'ilay fiara. Aza hitako ka za mandady miampita iny no hisy fiara avy avy any. Aza hitako ne izany. Oh. Ah, aleo indray handady e. Tsy maintsy tonga eny foana anio. Ah, tena reraka mafy aho izany. Tonga eto ampitan'ny fiara ity ihany aho. 10 metatra eo kosa io e. Toa, toa tena reraka aho izany. Toa hila tsy ho voatarika eo intsony ny tongotro. Ary aleo moa, ary aleo aloha jereko ny atin'izy roalahy ery. Ah, tena hitako reraka tsiry izany. Iry nefa toa mbola matanjaka tsara. Ah, iny kosa fa mbola voan'ny tsiry ihany iry ka. Eny, iny asio ihany tsiry a. Iry koa toa mahay miala be. Iny kosa ary e. Andray, nikapohan'i Iry tamin'ny tehana ny saba-tsiry dia latsaka. Iny fa mandady tsiry, handeha haka an'ilay sabatra. Ilay izy koa mipitika lavitra be. Andray, toa, toa. Serge a, mba moramora hoa a! Ianao ity hoa dia tena kamo zavavy mihitsy a! Ah, impiry ary ianao tenenina hoe mba moramora? Arabe migodàna io ka inona ny atahoranao? Toa mbola velesiny ery ihany ity izy. Raha handeha hanakatra ny sabatra iny ny tanany. An! Mbola velesiny ihany. Andray! Tsy misy famindram-po mihitsy izany ralehilahy a! Ary. Ary io. Io fa mijery aty izy. Toa tondroiny amin'ny tehany aty. Ndre, toa maka aty ho azy ilay fiara nandehanany. Ah, ah. Serge, io ary ilay efa nitenenako anao. Misy tomobile hanapaka iny. Iny. Tena loza marina. Ah, tandremo, tandremo. Soa ihany aho fa tsy maty. Kay, tena voadona mafy ny lohako izany. Dre, ary toa ato anatin'ilay fiara nifandona taminay aho fa ahoana koa izany? Andraso aloha eo tadidiako kely e. Ahay nitsoraka nivoaka aho rehefa hifandona iny izany ilay fiara. Ilay anankiray nefa teo amin'ny varavarana noharako no nidona. Tena potika ny fitaratr'ity fiara ity. Izay izany no nahatonga ho tafatsiropaka tato. Ndry, fa aiza Serge? Soa ihany fa nisy an'iny fiara iny nifandona tamin'ilay fiaran'i Uri. Raha tsy izany dia voahitsaka teto aho dia maty. Ay, ay, tena miha mangotsaka indray ny tongotro izany. Ay, ay. Ary inona ary ity zavatra boribory fatorana lamba mena ity e? Andraso hoe vahana hijerena an'izay ato anatiny e. Mba mafy fatotra koa izy izany a. Andraso. Aleo rovitina amin'ireo vakim-pitaratra iry ka. Andraso. Andriamanitra ô! Toa mihemotra ho azy aho izany, nefa tsy vokatry ny eritreritro akory. Dada! Dada! Tena manantona ho azy an'i Uri aho. Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo re olona! Voavaha ihany ity. Dry! Ary toa fitaratra roa ireto izy. Vonjeo! Vonjeo! Odry! Ary misy miantso vonjeo ange izy izany e! Tena feo amin'ny felana izany. Felana! Felana! Aiza ianao izany e? Kely sisa dia ho tonga eny aminy aho. Vonjeo e! Vonjeo! Tena ifelana mihitsy izany. Tena ifelana izany e! Ary miha manalavitra ange izy izany e! Aa, aleo rangahy hivoaka ato ah! Tena tsy mety mivoaka ity. 2 metatra eo sisa no tsy tsy hahatongavako eo akaikiny. Inona re no hataoko e? Vonjeo! Vonjeo e! Eny e! Efa ho avy aho hamonjy anao Felana! Vonjeo! Ho avy e! Tsy maintsy hivoaka eto amin'ity varavaram-pitaratra vaky ity izany. Andraso. Andriamanitra ô! Tena latsaka ilay fitaratra tety an-tanako fa voasaringotry ny vakim-pitaratra mbola nijoro ny akanjoko. Hay, mety maratra koa angambany. Andraso e! Ndry! Ary iny zavatra volomparasy nitsiriaka niakatra tery lavidavitra tery iny? Ah! Ay, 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 to fanao azy teo ah! Vanona, vo, vonjeo! Ay! Ah, kay, kay, kay. Tena Saiky maty aho. Ary nanjavona tampoka ery. Fa lasa aiza izy teo? Ah, fa tsy hitsiry ve ry mitsirara lavidavitra iry e? Aleo jereko eny e. Tsy maintsy handady indray izany. Ay, ah, ay! Voasaringotr'ity tsato-by ity koa ilay lamba mamatotra ny ranjoko. Ay! Aleo mihitsy aloha vahana. Ay! Kay! Ay! Saiky maty mihitsy aho vao nahavaha an'ity lamba ity tamin'ny tongotro. Faty maty koa moa no nanaovan-tsiry azy. Hay! Ary sahala misy valona taratasy ange ato amin'ity paosiny ity izany e. Eo e! Hay moa lobaka mbola tsy nisy nanompinana mihitsy ity namatorana ny tongotro. Taratasy manify ange izy izany e. Andraso e! Inona hoe e? Ah! Tokobe ary inona? Hanitra Arison Aina. Teraka zanak'i sy ahoana tsara? Toa anaran'i dada sy neny reto. Nefa tsy anarako akory no eto. Raha azoko tsara izany dia nanan-janaka hafa izy mivady fa tsy nampifantarin'izy ireo ahy. Inona anefa no antony? Toa tsy mitombina anefa. Ato moa ny taona nahaterahany. Andraso. Ah! Desambra. Desambra 1989. Oay! Toa. Toa ny fotoana nahaterahan'ilay zokiko very. Efa hitako nisy kopia ohatran'ity mantsy tao an-trano. Dia. Dia ho sanatria ve anadahako tsiry? Fa aina no tena anarany. Tena marina izany e. Satria izay ilay antony nasesisesiny tamiko iny raha izany angavy hanoroka azy iny. Andray. Aina. Aina. Tena anadahako. Aa! Aleo handady ho eny aminy aho. Indrisy. Izy ilay efa maty vao fantatro. Hay anadahiko ihany ilay iraka natao hanavotra ahy. Sandan'ny fanavotana ahy izany ny fahafatesany. Misy olona tokoa izany dia mahafoy ny ainy ho an'ny heveriny ho maminy. Ilay iraka. Nosoratan'i Miandry Andrianarivololona Ony Mario. Novelomin'i Vantosoa sy Anjariliva. Niaraka tamin'i Le Mec sy Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa.